soamatsara eto indray isika amin'ity alina ity. Manahoana daholo tompoko ô! Malefaka ary tsy marin-toerana ny alizay amin'izao fotoana izao. Noho izany dia hikisaka any amin'iny faritra avaratr'i Madagasikara sy ny amin'ny ilany andrefana manontolo ny orana ato anatin'ny 3 andro avy. Amin'ny alarobia ho avy izao indray vao hiverina ny rotsak'orana ety amin'ny faritry ny afovoan-tany. Etsy andanin'izay ihany koa, mila mitandrina ny mpanjono madinika amin'iny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny fa vinavinaina ny fiavian'ny alon-drano vaventy amin'izany faritra izany. Ho amin'ny rahampitso maraina ary dia hanorana malefaka ny any avaratra atsinanan'i Madagasikara, izany hoe any Sava, Analanjirofo ary Toamasina. Hanorana tandrifindraona mety haraha-kotroka sahady na vao maraina ary ny andro. Ny any amin'iny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Hanorana tandrifindraona kosa ny morontsirak'ireto faritra manaraka izay teneniko ireto, ny morontsirak'i Melaky, Menabe ary Atsimo Andrefana. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Vao amin'ny rahampitso tolakandro, araka ny efa voalazako teny am-piandohana dia mikisaka miakandrefana sy Any avaratr'i Madagasikara ny rotsak'orana ary ireto faritra sy toerana manaraka ireto ihany no tsy mahazo orana, averiko ihany, tsy mahazo orana, na dia any Alaotra Mangoro, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Taolagnaro, ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany, tafiditra ao anatin'izay ny faritra Analamanga, tahaka izay ihany koa ny any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefan'i Madagasikara. Mahakasika ny maripana indray dia misy fiakarany ato anatin'ny 3 andro ho avy. Ny aty amin'ny faritry ny afovoantany fa ho amin'ny rahampitso maraina aloha no hojerentsika amin'ny sary. Ny aty amin'ny afovoantany 16 hatramin'ny 17 ary mahatratra hatramin'ny 20 degré celsius indraindray ny aty amin'ny atitany izay. Ny any amin'ny morontsiraka indray dia manodidina ny 23 hatramin'ny 26 degré Celsius. Eo amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana mafana indrindra dia any amin'iny faritanin'i Toliara iny dia mahatratra hatramin'ny 34 degre Celsius izany. Dia ity indray ny toetry ny andro ho an'ireo nosy sy firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara raha mahaliana anao na ihany koa raha hivoaka ivelan'i Madagasikara. Hibaliaka be masoandro any Johannesburg, hifandimby ny rahona sy masoandro any Milan, Nairobi sy Bangkok, hanorana malefaka any amin'iny faritr'i Paris iny. Ho an'ireo nosy manodidina kosa dia hifandimby ny rahona sy masoandro any Maurice, hanorana tandrifin-drahona malefaka any Seychelles sy La Réunion. Ho malomaloka ny andro any Comores. Dia vita hatreo aloha ny météo amin'ity alina ity. Manasa anao hatrany hitsidika ny pejy Facebook-n'ny Météo Madagasikara fa be dia be ny vaovao ho azonao ao mahakasika ny resaka toetry ny andro. Veloma tompoko.